Secret ilain'ny papa ao an-tokantrano, ry maman a! Izay telo vavy nandrasanareo mihitsy miaraka eto a, miaraka amin'ny zokivavinay sy ny faravavy. Ny voalohany a, ny lehilahy mila atao lohany foana ao an-tokantrano, na amin'ny alalan'ny hevitra na amin'ny alalan'ny inona, lohany foana izy. Ie, mila apetraka zany izay maha lohany anazy zay a, ary mila atao fantany zany, na amin'ny alalan'ny hevitra io na amin'ny alalan'ny rehetrarehetra. Avelao izy androso hevitra voalohany, manaraka moramora isika vehivavy. Ok, zany hoe zany ny entiko a amitinana anazy a, de apetraka atsika foana, indrindra atsika vehivavy a, fa ny lehilahy no loham-pianakaviana. Fa tsy manao kovavy maneno. Faharoa, de mila atao ohatran'ny zazakely tompoko ireo lehilahy reo e. Inona moa zany zazakely le hoe ataontsika ohatra zazakely? Raha taloha zazakely anamboarantsika potage de légumes ohatran'izany, oui, de amizao a mila anamboaranao sakafo mitokana kely izy. Ohatra zany. Ohatra zao hoe kabaka anareo trondro maina na filao maina na fia maina, de anamboary steak sauce kely izy zany a, varina hena baolina kely, lasary kely, atao matsiro kely. Zay indrindra, satria ny lehilahy anisan'ny tena mankafy saosy ao an-tokantrano. Raha ohatra ka hoe roro mazava zay ny laokantsika ao anaty trano a, de kivy reo avy any, nefa reo anisan'ny tena mampiditra vola ao an-tokantrano. De zany hoe ny tena mitinana anazy moa zany a, de omena zay fahafaham-po ny lehilahy rehetrarehetra. Ny fahatelo, ma chérie? Oui, zany hoe zany ny fahatelo a, ny tiako tenenina indrindra tsika vehivavy no antefan'ity hafatra fahatelo ity a, de tsara omena ny confiance zany. Ny confiance zany a no tena zava-dehibe indrindra eo amin'ny couple. Zay no tena tadiavin'ny lehilahy amintsika vehivavy indrindra ia, ny liberté, surtout eo amin'ny resaka téléphone. Anisany mampiady ny mpivady io téléphone io indrindra, ry rahavavy malala. Raha ohatra ka asiany code io téléphone io, aza angatana ny code ny téléphone fa avelao izy a, omena liberté. Liberté manaraka ihany koa, ohatra hoe zoma ny andro, avelao izy hivoaka hiaraka amin'ny akamany fa reraka izy amin'ny mahalohany anazy zay, omeo izy. Mpiara-miasa. Oui, avelao izy andeha no after work miaraka amin'ny akama. Faefatra, atsika maman jiaby mila mihetsiketsika ndraiky mila manao jejojejy, surtout rehefa tokantrano. Le problème manko zany, raha ohatra ka hoe tonga boaka miasa any izy, mbô le paoziny elany teo iny, paozina boaka any tsy mety amindreo lehilahy iny. Ohatra manaraka koa melô karakory le hitanao? Ohatra hoe mba tsy haiko hoe mba manamboamboatra hoho, mba manaonao soin volo. Misy anie antsika vehivavy misy vola fa le mihetsiketsika mihitsy antsika kamo e. Misy ihany koa tsy haiko hoe avy amin'ny kamokamo indraindray na malaindaina avy am'le hoe miadiady reny mivady, de ohatrany karaha te hanasazy amin'ny vadiny izy hoe ambelao karaha ty voloko ratsy fa izy te adiady aminakay eo. Oui, mila ilaina le fihetsiketsehana zay, satria efa tany teo iny zay efa niteny anareo vehivavy voninkazo ravaky ny tokantrano, de le tranontsika koa fa tsy voatery vatantsika foana mila madio, mila mihetsika daholo reny zany anatin'ny fihetsehana daholo e, fahadiovana anatiny miaraka amizay koa. De ny fahadimy de zao. Andrasaiko rizika, tsy fanapahako tenao, entiko anohizana am'le mila mihetsiketsika tokantrano zany. Am'izao fotoana zao manko malaza ny perruque sy ny tissage. Matetika zany ny maman re mpanao le mpanao perruque sy ny tissage a, rehefa tonga ao an-tokantrano, tsoahany any perruque nazy iny. Aza tsoahana fa iny lay mahatsara anao e, fa ambelao le perruque nandra iny anie vidiny lafo iny, ambelao anaovanao anatin'ny tranonao ao, na ta anao maheno mafana fa lerany anareo mandeha matory any koa manala anazy. De andrasaiko rizika, izy koa ohatra hoe nandeha mivoaka maraina vadinao, nandeha niasa anao, tsy niasa fa au foyer, tsy robe de nuit hitany maraina iny, hitan'izy rava miasa hariva, mba manano jejojejy, mba mihetsiketsika, tsy hoe jejony tsy voatery hoe andeha hanao zipo fohy kely na hoe andeha, fa mba mihetsiketsika manimanitra anao hitany zany avy any, sakana ho an'ny fampirafesana. Ampy jiaby zay nitenenin'ny zoky vavy teo zay, fa tonga de ampidiriko fahadimy io fa tsy andriko hiteny anazy ty. Fahadimy, henoy tsara: namena anao carte bancaire, hainao karama zay efa nedivantsika rango fa ela azontsika io, asio aparanazy, asio argent de poche nazy izy koa anie manana besoin nazy e. Ah oui, zany mihitsy ka, satria zavatra tena tiany lehilahy ny resaka surprise. Zany hoe zany mba tsara koa zany le aparanazy zany hoe tiako tenenina le mba manaonao cadeau surprise ho an'ny lehilahy koa atsika manangy. Tsy voatery hoe izy foana ndrô mividy zaka tiany any, fa tsika koa am'le karamany araka ny carte-nao le niresaka anao misy carte iny, mba tsara manao cadeau surprise, hitanao le zaka tsy complet aminazy. Ha, toy ny fitiavany anao. Fahenina farany mitohy amizay a, fantaro ino raha tsy ampy amin'ny lehilahy vadinao. io koa papa io ao, ohatra zao mitohy amle fa nazonao karama jiaby, fa ratsiratsy ma ceinture anazy, fa ratsiratsy ma tsy haiko kiraronazy, style bateau-nazy, tennisnazy, vidiano izy amizay izy taitra fonazy boko mitotona aminao jiaby koa vola rehefa Tiako mifarany be volana zany, tiako be. Mitombo koa fitiavana. Tiako be zany thème fahaenina zany a, satria atsika foana no mahalala hoe Gucci, Chanel, tout ça, tout ça, pull reto aminimi. Asio koa nenazy, misy neny lelay ao, asio nenazy ye amaraparanatsika anazy a, fa tsy hoe farany fa be da be izy ao a, be da be. De anjaratsika manohy amin'ny commentaire. De reo lehilahy reo, tompoko a, tsy mazaka problème, mora nerveux, mora mikorontana. Zany hoe raha misy zavatra tena hain'ny lehilahy zany de hoe ty vola par mois raisitsika amin'ny carte bancaire iny, anjaratsika amizay miketriketrika, anjaratsika amizay mivadibadika, fa tsy azo hoe anteheranareo hoe tena hoe ty de anao raiky migérer raha jiaby, anao raiky. Zay mahatonga hoe amenatsika vola amin'ny bazary, amenatsika volany raha jiaby, anjaratsika mivadika ato, mivadika ary, fanoatoana eo e. Tsika zany matanjatsaina kokoa no lehilahy e. Tsy hoe lehilahy tsy afaka mama problème, fa aza de metehitra loatra fa raisy zay e, fa ny mpitiavana kely koa zay mba fanampiana azy. Ny manaraka an'izay, zokovavy? Ah, manaraka an'izay a, de ny hoe tsy tsara atsika manaingy, surtout atsika manaingy, tsy tsara tantaraina amin'olo erreur ny vadinao na faiblesse ny vadinao, fa tazominy ianareo manokana, satria anisan'ny zavatra tsy zakan'ny lehilahy ny faiblesse na ny erreur ny tantarainao amin'ny havanao na ny namanao. Lasa tsy tiany havanao reny vadinao, nefa ny anareo mbo hifanambady amary afaka maray nareo mbo hitan'olo mifankatia, nefa ny erreur amin'ny vadinao iny andeha tantaranao amin'olo reny. Indrindra fa zafady Rizika. Ah, tsy. Ny ady anareo alina, anao mandeha mitantara ohatran'izao vadiko, ohatran'izao vadiko, non ajao saromy adalantena sakofan-damba saronan-damba. Ie, mifampitohy amin'le resaka antsika teo hoe apetrao amin'ny mahalohan'izay efa nitenenay tamin'ny voalohany tary, satria ny iny raha fitantaranao faiblesse nazy iny a, hain'olo jiaby, lasa tsy hajan'olo izy, tsy mipetraka ma lohany anazy, tsy mipetraka ma ray-pianakaviana ny ray-pianakaviana. Ny faraparany angamba maranantsika azy a, satria tsy ho vita ty raha tantaraina eto daholo ny zavatra tia mipapamamitsika reo, de alaviro, aza atao miseho loatra ny mahatonga mampietsika ny fahasarotam-piaron'ireo lehilahy ireo, satria raha atao ny fampitana de ny lehilahy mora saro-piaro kokoa noho tsika vehivavy. De tandremo zany, na ny pose mandeha mivoaka, na ny fomba fihetsiketsika, na ny zavatra rehetra mitranga, na fiteny na fijery, de alaviro foana. Tsika moa vehivavy hendry e, tsika mba mahendry, fa esory zay a, mba tsy hahatonga an'izay hasarotam-piarony zay. Ah, tokony fantarintsika zany hoe inona tena tsy zaka amin'ny vadiko, le za manao jupe fohy kely ve sa le za manao anina karaha ty? Mila fantarintsika zay a, mba tsy hampiakatra be an'izay, tsy mba tsy havian'le hasarotam-piaro, satria mampifaly amin'ny papa foana zany no tanjona antsika amin'ity thème maray ty. Tsy tia amin'ny vadiko karaha ty za, tsy manao karaha ty, tsy tia amin'ny vadiko karaha zao za, tsy manao karaha zao. Zany hoe zany entiko amitinana anazy a, atsika vehivavy mila miezaka foana mba manao zay mahafalifaly fony vaditsika, fa tsy hoe le hoe misy zavatra tsapanao hoe tsy mety, tsy mety, tsy tiany anaovanao, mbola andeha anaovanao. Zany hoe aza excitena mihitsy ny lehilahy, fa ny lehilahy de mijanona lehilahy foana na oviana na oviana. Zay ary e, inonay fa nafinaritra nafapo anareo, fa ankoatran'izay nanao akanjo mahafinaritra pull ihany koa zay teo miaraka amin'ny palazao mitovitovy reto a, Milimi hatrany izy Rizika tery amboalohany mampiakanjo anay a. Afaka miditra ampeditsika raha liana, afaka mividy cadeau amin'ny papa ihany koa, pull ho an'ny lehilahy misy amin'zareo a. Efa ho avy zao ny fetin'ny papa. Ie, efa ho avy fetin'ny papa. Minimi manolotra, manana tolotra be da be ho atolotra ho atsika papa, renim-pianakaviana no anaovanay antso avo eto hoe andana makao, fa misy ny papa koa ao a, misy ho an'ny rehetrarehetra ny misy ny ahoana moa le tissu an'le akanjo, misy cachemire, misy en lin rehetrarehetra zay ilaintsika. De zay de mirary soa ny fetin'ny papa, ho tratran'izay ny papa daholo a rehetrarehetra, de papa Zany hoe mahery. Zany ny entiko anohizana anazy a, mitongava mitsidika ny page ny Minimi, zany hoe zay no zava-dehibe, andana mandeha mijery masonao mahita izy koa anao eto Antananarivo, andana mandeha amin'ny Minimi, fa izy koa anao amin'ny faritra na any ivelany, abonneo le page ny Minimi. Zay ary, de bisous. Bisous am papa, bisous am papanay. Bonne fête. Papa.